anao anio. Omby volavita. Ireo hanome aina ny tantara, Mbola, Solofo, Iaina ary Sahondra. Ditra mihitsy le akoho. Ny akoho ny andohako izany tena manelo mafy mahitsy amin'ity gripa ity. Eny oa, nanakory tokoa? Tsa mbola afaka. Any hoe matoritory io natsoanao io e. Ary ianao aza izany toa nody sahady? Tena Fa nanakory? Zay mahitsy, misy olana. Misy olana. Grave ty. Isan'andro anao mandeha miantsena any a, alina vao mody. Eny oa. Izao tiako. Fa ahoana? Tsa misy masoandro mihiratra ho antsika mihitsy ty ry Mily a! Aa, fa ahoana hoe? Ssss. Ho avy indray hoe Dalo? Zany no maresaka eny an-tsena eny izao. Vena hoe? Tsa ary haiko aloha fa izay olona rehetra miresaka, roa, telo, efatra, mpivarotra sy mpividy, olona miara-dalana eny an-dalana eny, miresaka an'izao Barea Barea izao fa hoe zany indray hoe izao lehibe dalo manafika. Maty ah. Solon-dRemenabila mihitsy hoe izao. Loza. Dia hoe ho avy hoe izy, ho avy. Zay zany zao malaza resahan'ny olona avy etsy avy eroa. Farany any hody ohatran'ny tsy teo aho nody haingana. Fa mbola tsy hay hoe vena zany fa dia hoe ho avy fotsiny. Za fantatra fa dia hoe dahalo tena mpandravarava mihitsy hoe zao fa hatrany andafy any ny vazaha ravaravany aby. Loza. Tena marina mahitsy raha tsy raharaha ty hanjo antsika. Dia inona ro hevitra amin'izany izany? Ny hevitra hitako aloha zao zay no diako malaky dia malaky hatrany an-tseratany. Aa. Hitanao, tonga dia nividy an'ireto fantsika ireto. Atao inona? Aty! Akory koa ary izany fanontanianao? Hanamafisana ny hidi-bala ny hidi-trano. Kay vy! Ie. Ka tsy tsisy tsisy vahaolana afa-tsy ny fiarovan-tena. Ary ilay tafo mipoapoaka be ao koa tokony hamboarina. Zany koa aloha afaka eritreretina fa ny ahy zao no nalehan'ny saiko voalohany indrindra dia hoe hamafisina aloha zany ny hidi-bala satria ho avy ny dahalo. Hitako. Mandra-pahita ze hetsika io fokonolona aloha fa enao zany aloha tsy maintsy miaro tena fa raha ny firesaky ny olona aloha dia tena henjana hoe zao zao Barea zao. Dia raha prezy viva tsa mba manam-bahaolana amin'izany sa manakory? Sa mbola tsa nampivory izy? Tsa ry haiko aloha fa afaka anontaniantsika ihany izy fa raha firesaky ny olona aloha mba nanontany olona tetsy sy teroa ihany aza mba henoko dia hoe izany ohatran'ny vazaha sola aloha izany hoe izao no mpitarika azy. Maty a! Zay izany le Barea zay. Zany ve tsy tena henjana? Fa zany hoe ny filoham-pirenena ary aloha zany zao araka ny faharenesako azy nitondra 600 lahy nankany an-dafy any zany mba niofana hoe hiady amin'ny zalahy reo. Tena henjana, henjana hoa. Ka raha tsy izany ve hanody aloha be ohatran'izao? Tokony maka fiarovana tsika ry Menja. Sa ao koa rozy ianao? Aloha ohatran'ny tsy haharesy lahatra amin'ilay izy kanefa. Ka antsika angaha zao manam-pidiny? Na izany ary raha tsika mba kristiana ihany ry Mily, mba menatr' olona raha oantsika izao no dia hilahatra ery amin'i Dada Masy ery. Atao amin'ilay tsy ahitan'ny olona ko. Na izany ary, aleo dia apetraka amin'ny Tompo e! Mba hisy fiarovan'Andriamanitra isika fa raha ohatran'ilay tamin'ilay farany teo aloha nahanenay mahitsy antsika tamin'ny nanaovan'ny dahalo antsika. Hitako. Fa hono hoa aloha e! Ahy avy ity entana niantsenanao. Nga nisy azoko na kely a, jiro ihany zao no azoko fa iny lalovako tsy tonga tao saiky teo Giaza. Ry lanitra ô! Ka tsy hitanao ty efa fahamaikako ty ko, ah ve hiasa loha amze hanina any ko fa tonga de nody. Dina ny hoaniko hanina? Hanao zany Marina anie. ka afara aloha ko tsy tsy hitany fa efa maika ny tenako. Terena zava-misy antsika izao. Dia tsa nitondra ininona mahitsy izany ianao io? Jiro ah, jiro ihany no azoko dia ity fantsika ity. K'efa maika boatra le hidibalako. Ii. Zay aloha karakarao izay azo atao fa dia hamonjy an'le hidibala. Izay izany. Eny. Mily a! Mily! Oh. Voaza aloha dia. Fa misy inona? Za misy inona fa mba anaovy rano mafana fa tena hanan'ny hatsiaka marina. Ry, anao koa dia malaitaitra tahaka ny inona ko. Ka tena Ataoko fa hoe tonga le dahalo. Za zay fa tena hanan'ny hatsiaka loatra mba anaovy kafe aho aloha raha ohatra ka mbola misy eo. Vao handrehitra afo aho zany. Ka tsy hahita fa mamirifiry loatra le andro e. Ao aloha mba hakao fitaha kely ary. Vao folo sasany nefa. Tsa mbola nisy nandalondalo ve? Tsa mbola nisy aloha hatreto, milamina tsara aloha ny tanàna fa enga anie mba hitohy. Kay kosako. Manakory ny lambanao ao mba mafana ihany sa? Tsa dia tena mafana ko izay mihitsy izao no namoahazako anao izy. Tsa tsa mety mahazo hafanana mihitsy aho eo an-davarangana eo. Mba makà takotakona re. Ka tsa mahery le zava-misy any raha ohatra ka maka takotakona loatra. Ty, ary misy olona mandeha izany a. Hay. Andraso aloha. Chut. Hay aloha ny lapy teo. Hay ny lapy. Atao inona? Tsy vao mainka ve ianao hitany? Andraso aloha. Ee, tena raka re. Toa misy efa-dahy izy ry ady ho ay ary zalahy. Ataovy koa. Rakza! Andeha ho ay amin'ity andro alina nareo. Inona moa? Hidry! Loza! Fa angaha efa tonga? Marina mafy raha mba hifoha any. Ahay mandehandeha an'izany. Tena ho avy izany zalahy. Hijery bary any any vavalalana any izany ireny raha azoko izao amin'ny folo sasany alina izao. Ahay mandehandeha any ianao fa alao mitapy fety ao an-tanàna. Lahy re no any. Inona no ataontsika ry Mino? Dahalo efa tonga azoko hijery Barea. Tsy azoko mahitsy koa any le olona. Andriamanitra ianao o! Amin'izay olona kely efa-dahy ireny inona no vitan'ireny any sa toa Ka toa tsy fahazoako mitondra azy fitaovana izy teo? zany, fahazoako azy mety hisava lalana any ve zany zalahy ireny sa? Dia tsa mba mitondra vy na dia langilangy aza! Zany koa manakory? Zay tokoa any ry Don de nahagaga a! Dahalo avy any andafy zany ve tsa hitondra basy? Tssy, tena manaonao foana mahitsy ry zalahy ko, toa efa dahy kely ireny fotsiny hoe hisava lalana any. Solo ho anao dia mba ato an-trano amin'izay ny hipetraka e! Ataovy aloha ity kafe dia hisy hadinihantsika azy inona no atao. Marina mafy tena aleo mihidy ato an-trano ry Menja! Soa manakory? Azo eritreretina ihany aloha izay. Aleo tsy mizara tsika sy anao ka! Matahotra aho ko! Andao ary aloha hamelona afo sady hakako hafanana kely e! Ka le kitalo alaivo! Etsy! Nao koa Fa angaha moa tsy misy kità intsony eo e? Za misy eo, lany le tamy maly hariva aby. Zahay koa ary ro olana tokony atao misimisy kità aty an-trano. Koa avy nanapo hoe hitady kafe amin'ity andro alina anao? Etsy ary za tsy izy e! Ao! Ormenja! Eh! Fa misy inona? Mifohaza anao teo fa atandro any ny andro. Raha tsy avoaka le omby. Ndranketsa tokony ahiditra, ndraharaha mbola takan'inona. Anao ty tao mahita tory be ery. Ka tsy hitanao ary ry Hajo alina nga dia nisy natoriana firy e? Ii, mifohaza teo amin'izay fa efa hita tao mivonana ty andro. Maty aho. Inona izany no ataoko voalohany? Raharaha ty. Tsy araka ko abiko. Avoay aloha le omby. Hono ary Mily a. Ho eo koa. Raharaha be ny tsika ity. Tsa ho vitako ty Arthur efa firy andro zay, efa herinandro mahery zay tsy natory ara-dalàna fa dia miambina foana isak'alina isak'alina. K'inona ary no azo atao e? Omby ve avela ho an'ny dahalo ao? Ka zay mahitsy ro nalehan'ny saiko hoe kaloha ohatra misy parasy koa izy zany. Dia hoe akory? Maninona raha andao amidy any ireo omby ireo? Tsa hahavitako ny Arthur Madity fi hafiriana eto. Inona ty tsenao? Amidy ro mety amin'ireo. Fa anao izany ry Menja adala? Fa inona moa ny olana raha amidy ireo? Dia manakory ny asa eny an-tanimboly raha tsa misy omby ny eny an-tanimbary? Inona ny hitaterana ny vokatra? Dia efa mi-demerde zany ko inona moa no azo atao amin'izany? Raha tsy moramora Tsy aleonao ve mivadika vola aloha toy izay lasa zalahy fotsiny? Raha sahala amiko aloha zay mahitsy no mety. Avadika vola reo fa sady ny haintsika reraka ny fitaintainan-dava ohatran'ny soabakakam-bodririnina ity tsisy farany. Le Barea koa toa tsa tonga ihany rehefa tena andrasana ko. Zay zao ro mampieritreritra ahy hoe toa ohatran'ny milamindamina ihany ity tanàna nefa. Nefa indraindray izy mamely tampoka. Zay koa ka ny olona koa nefa mahagaga fa tsy tsy mitsahatra miresaka an'ity Barea ty foana. Ze olona rehetra mifanena aminao de ohatran'ny manisy teny kely an'izay daholo de any ro alehan'ny saiko hoe aleo mahitsy amidy ireo omby ireo ka. Dia ohatrinona hozy ianao no tokony ho vidin'ireo? Raha ze toko vidiko, raha ohatra zany le baka sy le mazava ataontsika 800 isan'isany. Hay akoho e! Asa. Fa ohatrina havidanana an'ireo no amidinao 800 fotsiny? Ka ze halafo azy haingana no atao. Raha tsinona ako. Zay zany no hitako mety kokoa. Ka ohatrinona ary ozy ianao zany? Ako izao nanao hoe any amin'ny 200 000 any isan'isany. Ko tsy satry ve raha ho lasa zay fa le mpividy koa any mijamy be de izay no manahirana e. Dia iha no eritreretinao hamarotana azy? Aho zao nieritreritra hoe ery Amamazafy ery ko izy ro mbô mpiatokatoka an'ireny omby sy kisoa ireny ko. Io tsy lazain'i Mamazafy fa 500 indray, efa hita ihany ny ataony. Tsara haiko aloha fa antsika kosa ve moa na izany ary raha omby be matavy omby miasa ireo ve dia ho 500 kosa moa na izany ary e. Soa ve hanontany eny izy loha e? Zay aloha ry mety e. Ka akory ary no farapahan-kevitrao e? Resy lahatra anao? Efa zay moa no hitanao fa mety ho anao miambina azy eo ko anao koa ne manena e. Reraka mahitsy aho. Sa ve hiaraka ho entsika sy anao dia samy maheno vidiny eo e? Alao zay mahitsy fa halako be ny ahy le tonga hatrany ianao koa efa tretsy ny naharaikitra azy za tsy maty aho. Dia akory Very aloha? amin'izany aa. Ka izy ve ro asaina maka aty hijery ny omby sa manakory? Tsara efa hita ny vy ireo e! Olona miasa isan'andro isan'andro eny an-tsaha eny. Zay koa aloha. Andao ary dia tonga dia tsikasanao ro eny aminy. Ndao ary. Dia manakory aloha le raharaha? Tsara aloha mivitana aloha dia se harivariva mandeha. Fa hitako tsony aty inona moa za zao ro tokony atao voalohany? Anao ty any ika hoe le ranon-ketsa tokony ahiditra ny ny asa tany ny fitaomana zezika zao nanakory koa. Tsy aleo aloha hitaoman-jezika vao alefa le sarety. Zay koa aloha. Njory ary fa atandro. Ampazafy ô! Mandroso! Ay! Ay ianao! Kay vy Dadamenjy! Ie! Mandroso! Ah, toa maizimaizina ato izany, toa hay aro lalana. Mandroso re fa mbola manao zavatra ato aho e! Anao angaha moa dia vahiny loatra i? Ka na izany ara ohatran'ny toa komaizimaizina be izany ko. Anao no avy any amin'ny tanin'andro dia ohatran'ny hoe maizina fa rehefa tonga ato ianao mazava ihany io. Ah! Manakory e? Salama tsara fa nareo manakory? Eh, tsa metimety ty mama Zafy a, zay mihitsy zao no Fa. nahatongavako aty aminao. Fa nga marary ty Dadamenja? Tsa de hoe marary loatra fa manana olana. Ko hoe tsy metimetiko. Eny e, angamba tsy ho halavako ny resaka fa. Tonga de voamaso no potsirina. Ieny hoa ka inona tokoa zato Amidy le omby iray ao ka sao de mba metimety aminao. Omby inona? Le omby tsaretinay roalahy miasa reny. Edre! Fa nahoana koa ny omby tsarety ro amidy? Ka tere zava misy ty ry mama zafy a! Tsy maratsafidy koa. Oh ry dada menja, reny ihany no haintsika tantsaha a! Ka tsy afa-manoatrako. Sao manenina eo rehefa avy eo. Ny avy eto zarako aza. Eny ka akory aloha ary mety aminao ve sa manakory? Tena mety mahitsy ko fa nareo no. Ie, dia ataovy ary ny ady varotra. Dia ahoana zany? Any aminao ry vidiko. Fa ohatrinona aloha ny lazanareo ko? Euh, raha mba safidy indray ve tsy mba 200 tapitrisa isany izy roalahy ireny? Raha tsinona ty izy ko, reny ko ve dia ho lafo an'izany? Tombany aloha iny e! Iny zay e, fiaraha-malala ny tombany nge tsy vidiny fa dia any aminao amin'izay izany no manapaka azy. Any mbola haka tombony dada menja fa sao anao dia hoe. Eny hoa, ekeko ange izany e! Dia anao izany ro tompon'ny teny farany amin'ity resaka ity. Zao ary a! Aza tezitra anao fa ady varotra ny antsika. Edrey! Inona moa ro hahatezitra amin'izany ko izay no nahatongavako aty, vola ro tadiavina ko. Izay mihitsy matsy. Dia manakory izany raha ohatra hoe enetsy? Lahy za kosa ry mama zafy omby vositra be roalahy reny ve de ho enina eto koa tsy tonga de ataonao maty sasaka be zao ve raha tsy inona ko. Tsy mba ataovy an'izay moa fa any e vao hikaroka mpividy. Zao e, tsara ilavantsika ny resaka fa. Tonga de meko vola any. Na izany ara moa eny e, ekena fa ny tanana maika handray vola fa zao no mety, alatsaka anay zany ny 100. Dia mba 1100 isany izany izy roalahy. Ie, ie, mbola lavitra izany. Ao fa ampiako 100 ary izany. Aiza koa moa mama Zafy dia dia ianao koa ary dia be fianarana dia 100 koa ry mbô ampiako. Tsy ko mba mifanana eo atsika ko hay ary. Tsa mety indray raha izay ka. Ah! Mba tena farany tena farany zany. Ie. Feno volanay. Feno. Tsa mety moa zany e. Zay angamba. Lafo loatra ka. Tsa maty ato anao voalohany raha ohatra ka mbola andefa an'ireo aho raha mbola mahazo tombony be anao omby matavy be an'ireo anay ireo. Sa vy amidiko izany aloha dia zay vao rehefa chef lafiko zay vao omena vola. Dia amin'izay indray aloha za tsy sary tapako irery fa tsy maintsy miresaka aminy aho ko. Dia ze mba halafosako azy eo ko soa amidikizo eo. Tsa amidikizo anao amin'io ka. Tonga dia hitako mahitsy fa tsa amidikizo anao. Ary naka eto koa ty ramatoa anao, toa anao irery no naka aty nefa olona hivadi-javatra. Za izao niara-dalana teo ihany fa nisy naka tampoka nanao ino ty izy, nanao haba-ketsan'olona izay izy dia tonga dia nisaraka teo ay. Skay vy nefa le mivaro-javatra tsy fampiaraha-mpivady ty manahirana. Tsy maintsy hifadilihana raha vao tsy mety le ady varotra antsika dia manakory izany e! Izay moa lazana azy Tsy mety moa izany e. Zay angamba Lafo loatra ka. Ho tsa maty ato anao voalohany raha ohatra ka mbola andefa an'ireo aho raha mbola mahazo tombony be anao omby matavy be an'ireo anay ireo. Sa vy amidiko izany aloha dia izay vao rehefa chef lafiko izay vao omena vola. Dia amin'izay indray aloha izany tsy ary tapako irery fa tsy maintsy miresaka mily aho ko. Dia ze mba halafosako azy eo ko soa amidy kizo eo. Tsa amidy kizo anao amin'io ka. Tonga dia hitako mahitsy fa tsa amidy kizo anao. Ary naka eto koa ty ramatoa anao, toa anao rery no naka aty nefa olona hivady Hay izao zavatra. niara-dalana teo ihany fa nisy naka tampoka nanao ino ty izy, nanao habaketsan'olona izay izy dia tonga dia nisaraka teo hay. Skay vy nefa le mivaro-javatra tsy fampiaraha-mpivady ty Zay mihitsy manahirana an. zao tsy maintsy hifadinihana raha vao tsy mety ny ady varotra antsika dia manakory zany? Izay moa lazana azy. Hoe ohatrinona? Sk le fitoetsy teo ko inona ary? Tsa mety mama Zafy a! Tena marina. Teo akory Tena zany e! Andriamanitra anao tsa mety, tsa mety marina. Teo akory zany Zay fa. fenoy zay volanay. Raha ohatra ka mbola misy maika fahatapahan- andeha hanao raharaha any. Eh samy maimaika antsika fa raha misy fahatapahan-kevitra ao a de mandraha ankizy eny aminay eny Rariva fa anay ao ihany. Eny ary e. Ie. Zay zany e. Zay ary e. Io. Eny. Misy vaovao ry dada sy mama. Anareo re toa mandrimandry manana aretina tahaka ny inona? Fa inona izato vaovao androany? Loza! Loza inona koa iny? Tena loza mahitsy no lazaiko aminareo. Ok anga moa ry Mily fa ino ty ho resahanao a? Ho avy hoe ny dahalo. Maty ah! Poa! Tena marina zany. Nanoratra taratasy tany aminareo tany mihitsy nga izy? Tsary fantako fa ny olona rehetra ra olona efa mahalala an'izany aby a. Ka koa ry tsy aharenesanay an'izany. Amin'ny sabotsy hoe ho avy ny Barea a, tena sefo ny dahalo tena tsary mbola nisy ohatr'izany teto ambonin'ny tany. Inona koa ty Barea? K'efa hoe dahalo vaovao avy any an-dafiko. Izany ve? Loza! Sady mpangalatr'omby be zava-doza oa. Andre Izay ry Trato. tsehin'ny olona rehetra any an-tsena any. Dia akory izany? Dia ny mahaloza azy a, zareo izany io avy any an-dafy. Izany oa ary fitaovana tsara, azonareo? Ie. Basy sy tafondro tsy fantatra intsony izay ho entiny hatrany. Dia vazaha hoe izany no tena lohan'ny lohan'zareo, tena vazaha. Izany vazaha solasola fohifohy tsy dia haiko tsara moa, tsy dia azoko tsara fa izay ry fitantaran'ny olona azy. Dia oa. Ho avy amin'ny sabotsy ireo izany. A! Ho avy hoy izy amin'ny sabotsy. Andriatrako. Dia ny tena loza aza mihotakotaka ny tanàna any hoe ho avy Barea, ho avy Barea. Ary anie mbola tsy naheno an'izany mihitsy e. Ka izay ry nahatongavako aty aminareo malakiko. Dia inona izany no atao amin'izany? Dia ny atao a, ny ay izao a, efa lafo aby ny ombin-tsarety. Sy le omby kelinay nitery tao farany iny efa nalefa. Andry e! De zao, alefaso reo anareo reo, na ohatrinona na ohatrinona avadio vola aloha, alohan'ny sabotsy zay tsy maintsy atao, raha tsy te hahita loza, tena marina fa nareo vy manakory? Zany ve zao ohatran'le talo dimy taona le zareo le nandefa taratasy hoe ho avy anay haka ny anjaranay? Fa mbola ratsy noho ireny aza hoe ry mama raha ny resaka resahan'ny olona any satria izao a, tany Antananarivo hono zareo a, matimaty aby ny olona tany nanaovany azy, misy an'izao depute. Valy ireo amidio aby. Dia inona intsony izany ro fananan-tena? Hita ho aho. Ka vola no tazomina mbalahana aloha ko! Tsy aleo aza vy izay toy izay ny omby norofina Ka eto. okorokoro hivarotra omby vetivety ao anatin'ny firy andro izany omby valo be izao? Sady tratran'ny olona mora be koa ve raha midry miha-maikamaika izany? Tsara aleo mino mama mandray kely toy izay tsy aa raha sahala amiko aloha dia alefaso e! Mama zafy ry reto mandray a! Izy no Ianareo saina naka efa ny anay dia. nalefa? Fa hoe efa lasa aby hoa zay tandaviko aty. Mama Zafy mandray a! Fa fito hetsy aloha no nandraisan'ny anay teo le omby tsara ety e! Fa reto anareo maventivety reto Hay tsy fantako. koa dia amidy. fatiantoka ohatr'izany ny omby e! Tsy mety izany. Ee, ka efa nampitandrina anareo aho izay. Ka hono hoa, angaha tsy mba misy vahaolana iarahan'ny fokonolona amin'izany kosa e? Hita, aho izao vao saika hiteny hoe maninona raha atsangana indray ny andrimasom-pokonolona mbamin'ny andro isan-kalina. Fa drala tsy mitovy amin'ny taloha anie ireto ity e! Dia ny olona izao a efa samy miaro ny tenany aby fa tsa misy miaro tanàna mitambatra izany intsony. Dia efa samy manamafy miditra aminy any tompoko. Marina. Tena hisitrika anaty lava-bato ngamba amin'ny sabotsy aloha fa tena ho raharaha ity. Zay no nampiomanako anareo. Toa ohatran'ny nangovitra tery aho anaka. Aho koa ara zany rano an-dravina. Sa hitambatra trano aloha atsika raha izany ko. Zany ko nga papa hevitra mety mahitsy e, tena marina. Ohatry ny Dia aleo narary ve ho any tampoka teo aminareo ny sa kiboko nareo no marina. aty aminay? Ah, nenay aloha zao ny hiditra-trano ao a, efa natao menja mafy tsara mahitsy fa raha mety a dia alà any aminay. Sa ho kory? Dia nefa ny mbola misy kisoa koa any ato. Oay leretsy a! Dia ilaozana fotsiny ato izany ny kisoa. Soa vy vonoina ilay kisoa dia amidy eny an-tsena, androany sy ampitso. Iss, ny andro ity efa atandro be ko izany ve ho tratra intsony? Ireo kisoa ireo any ilay anaovana raharaha amin'ny famadihana ko ahoana Tsy hahatratra an'izany intsony angamba mama moa fa alao alefa any a! Andriamanitra ho afa-baraka eto antsika manakavy marina e! K'efa hoe vola no tehirizinako. Tsary azonareo ve le resaka e? Toaka vadika vola fotsiny fa reo ihany. Ohatran'ny mahanofy ary mily a! Loza ity! Tsary mbola nisy ohatr'ity teto ambonin'ny tany. Aiako misy an'izany dahalo hatrany andafy ro manafika. Ny tany Afrika aza hoe tena nariparipany aby. Andriamanitra zany koa hoe efa tena andro farany izao. Hatrany Afrika hoe aloha no tena nahenoana azy. Dia hoe naripany aby ny tany ko maika fa antsika izay aty amin'ny tany mahantra aty. Loza ity dia akory moa ny atao fanjakana amin'izany izany? Soa anao papa fa niteny an'izay a, tsaroako tapoka. Ie. Fa ny filoham-pirenena ary hoe zao lasa any Egypta any tena hoe hitady famonjena mahitsy loha. Zany ô. Aa. Izany hoe efa miditra an-tsehatra mahitsy izy izany manao ze mety e. Tahaka ny vovondro ihany izany atsika raha izany ko. Ka inona moa izany ro atahorana amin'izany ko efa miditra an-tsehatra ny fanjakana ko. Ka atao loha ze mety ko eny alalahanao na raikitra ny fampiraharahana any mantsy ko. Eny ary. Mba. Ikaroa mpividy izany ireo omby ireo ary raha izay. Alama mazafy ihany no tenenina. Ka izy izany vao naka ny anareo ko hay ry tony misy vola ho azy. Ataoko izy manera. Kay tokoa Nga moa vidiany ho azy fa manera anie izy e. Kay moa. Aa. Dia mba alefaso aty ary izy. Eny a, se hariva ihany e dia mandalo eo a. Ie. Dia hay mivoaboaka mahitsy loha nareo dia tandremo hoa zay le lohan'omby maitsomaitso zay a. Ie. Ka mety ary hivoaka ato ko anie ve hitan'izany Dia mampidipiditra olona mahitsy loha fa tena hidio tsara io trano io mandra-pahatongako eo. Eny ary. Zay a. Dry, fa inona ity mampitotototo anao ry Mily e? Fa misy inona? Loza ry Menja a! Loza! Barea ndray zao zay? Inona fizaiko? Eh, manakory? Fa kay hoe ty Barea tsary dalo ndray? Zay indray no resaky ny olona eny an-tsaha eny. Raha vao tamin'ny maraina no nahenoako an'izay. Aia koa moa i? Tsary dalo indray hono tseny. Fa oa. Fa inona? Tetikasan'ny fanjakana fampandrosoana ny ny inona ity izy e? Fambolena sy fiompiana aty ambanivohitra oa. Izany hoe raha ny fanazavan'i Ravao azy dia tahaka izao. Ie. Ireo olona rehetra manana omby izany dia ampian'ny fanjakana. Zany hoe tohanany a. Aza miteniteny foana moa anao ry Mily a. Tena marina ry Menja fa henoa aloha fa aza tapahanao ny teniko a. Dia omena masomboly le tena voafantina tsara reny koa zany ny tantsaha hampiroboroboana ny vokatra ety amintsika fa tena loza hoa. Hum, maty ahy. Meo meo paraky aloha hadinihako an'izay. Indry. Dia inona ro hevitra amin'izany? Hum. Manahirana koa ity resaka izao ka. Ka zay indray no malaza amiko. Sao dia mba tsy marina kosa izany e. Tena marina oa. Raha vao vy handainga. Taiza vao mahita anao mandainga. Tena zany koa izy, tsa mino an'izany aho. Efa tena nahotakotaka be any teny an-tsena teny Alatsinainy ity resaka hoe dahalo dahalo ity. Zao tsa nisy iniana nitranga akory. Zay ny. Ka io tokoa izao mahalasa eritreritra. Ka tena mety marina le tenin'i Ravao e! Zay no tena izy. Dia anao ve izany mino an'izay? Hoe tetikasa Barea hoe aa. Dia anao ve izany hoa mino an'izay? Aa aloha mino e! Ko ry Ravao ary zao hiditra mpikambana ko. Zay ry tseny hanina raina aa. Dia manakory izay tsy manana omby izany? Ze tsy manana omby hoe dia efa taraiky eo zany ko inona? Maty ah. Ee, zao hevitra hitako fa mety fa tsy resinao ty ohatran'ny to ahilangilan'ity filazana avy etsy avy eroa ty fa aleo mahitsy aho any prezida haka renseignement any fa izy zao mety mahafantatra ny tena fahamarinan'izay raha hoe dahalo marina io na tetikasam-panjakana. Tena marina ry enao. Ee. Aleo apetrako aloha ity vaky taha ty fa andeha ho any. Anontanio tsara aloha fa tena mahampiasa atidoha an'ity zavatra ty marina Aidio aloha ireo kitaha efa voavaky ireo. Aidio. Reo vao vitako aby. Tsy le vy miara-mampiditra dia setre enao mandeha e. Tsary ary miandry ela koa fa ohatran'ny mampiasa saina zany resakao zany. Dia mba anontanio tsara ary moa e. Hoe dahalo marina ve izy ity sa tetikasa sa vy manakory? Soa vy hiaraka ihany e! Asa anaoko dia atao akory reto kitaha reto? Andao hiditra vetivety dia hiaraka raha izany e! Sao izay no mety? Azela ary e! Aa. Odry. Ormenja. Ie, fantatro avy hatrany ny tianao ho tenenina. Fa tsy toa ve le akanjo le hoe Barea e? Zay mahitsy. Izy zao feno lohan'omby, feno lohan'omby aby le akanjo anaovany. Ary ny tena mahagaga amin'izy an, ohatran'ny maromaro zay ny olona nanao an'ireny tato ho ato. Maty a! Adinoko tokoa ny teny taminao fa tamin'ny aho nandalo teo amin'ny trano ramose Bertrand teo, miandamby ambavy izy manao an'ilay izy dia misy zaza hatramin'ny ankizy. Tena marina. Zay zao tsy azoko mihitsy hoe inona no tena fahamarinan'ity resaka Barea aloha. Dahalo vy sa tetikasa sa vy? Ee, alou dia ato prezida ary tsika mahalala azy, ato voavaly izay fanontaniana izay. Prezida ty toa varian-dresaka amin'olona tsy fantatra intsony inona izany ve izao no resahany amin'olona ato sa zavatra hafa? Sa avy dia Doudou miaro hoe? Hay mivady any prezida. Azafady kely fa mbola misy olona raisiko vetivety eh. Vetivety fotsiny eh. Ie tompoko ô. Fa atao prezida koa ry tao manao an'ilay akanjo. Hitanao izy teo? Hitako mahitsy. Mandroso amin'izay ary nareo. Salama ve ianao prezida? Salama tsara. Nareo manakory? Eh, tsara ihany aika. Salama anay. Petrapetra ary. Io, saotra indrindra. Dia inona izato nentinareo? Eh, resao reniny e. Ah, voalohany indrindra aloha prezida saika mba hanontany anao ary hoe manakory sy manakory moa izany ity sarina lohan'omby amin'ny akanjonao ity? Ndry! Ity akanjo anaovako ity ve? Ie. Ah, ah. Mialohan'ny mba hiresahana, mba manitikitika ny saina e! Akanjo ohatran'ny olona rehetra any anaoviko. Aa, tsy ary le hoe akanjo fa le sary mahitsy zany. Le Hay ve? Marika an'le lohan'omby ity zany saika hoe anontaniana ianao ko. Mampime koa izany fanontanianareo izany ka. Ty akanjo ty Ka nge. aleo matata foana président toy izay Heno manao a. foana. Ah, izao ny izao ny tena eo amin'ny momba an'ity akanjo ity. Ie. Ty akanjo ity zany a, ah, fanohanana ny Barea. Ah? Ah, nozarain'ny fanjakana izy ity dia. Le dahalo ve izay sa le. Tsy azo. Aza tapahanao aloha ny tenin'i Raprezy fa Ao ary. fanohanana manakory moa izay? Fanohanana ny ekipantsika izany ity e. Dia manao an'ity akanjo ity tsika. Nga nareo tsy nahazo? Tsy f'angaha misy mizara izy ireny prezida? Ie misy. Tsy mazava loatra ka. Dia le ekipa moa zany ekipa mpanao asa soa ve sa mpanao inona mpanao lalana sa ve. Ie zay mahitsy moa zany ro tena iatongavana Sa ve le hoe mizara masomboly? Hay ve le Barea e! Fa nahoana raolona no tsy ahalalanareo an'izany a! Ekipantsika anie izany Barea izany e! Ary matetika ary mandeha amin'ny vaovao foana ilay izy. Fa nga nareo tsy manana radio? Zay izao no tena tsara Tsa hita ty prezida fa mahamenatra ihany a! Tsa mara-baovao koa hay ny tena marina. Nisy radio kelinay izay ihany tao efa elaela ihany aloha ilay izy e! Ny tonta dia maty. Moa ny trano pile koa tsa hita koa nasian'ny ankizy azy tao. Raharaha ny anareo izany ka. Fa zao le Barea, ekipam-pirenena malagasy izy io. Dia fifaninanana manerana an'i Afrika izany izy io, dia anisan'ny mandray anjara tsika. Resaka baolina kitra. Zay le izy. Fa io Barea io izany dia anarana fotsiny entin'ny ekipam-pirenena malagasy. Dia inona le lohan'omby ty amin'ny akanjonao? Ka izay indrindra hazavaiko aminareo le izy. Izany hoe io Barea io izany raha ny tantara dia omby izy io, omby dia. Izany ve? Dia omby dia io matanjaka be ilay izy. Dia amin'ny maha matanjaka anazy izay an, dia raikitra hoe andao ataontsika Barea no entintsika mitondra ny anaram-pirenena. Ekipam-pirenena izany. Dia izay nahatonga an'ity sarin'omby ity. Dia manakory izany ny ifandraisany amin'ilay hoe dahalo? Inona? Tsisy tsisy ifandraisana amin'izany e! Raha mety za koa dia. Ka azafady prezida fa fa faharenesanay azy aloha hatramin'izay dia hoe dahalo hanafika antsika aty izany izy io. Tsisy an'izany, izay no mahatonga anareo tsy mahara-baovao a! Dia lasa meneno foana, lasa manaonao foana. Ko hono hoa i prezida, ko hoe inona no mampiotakotaka ny olona amin'izany? Ka izay mantsy izao. Izay anie no tsy azonay e! Toa mihotakotaka aby ny tanàna eran'i Madagasikara oa. Resaka lizy aby. Tsy hoe mihotakotaka fa entanim-po zany ny gasy e, satria tafiakatra avo dia avo ny lazany de lasa malaza be, zao ary ny gasy lasa malaza be maneran-tany mihitsy e. Zany e? Ie, de zay mahatonga ny gasy a, ary io a tsy mifidy na lahy na vavy a, de tena. Tsisy resaka dahalo zany zany? Tsisy resaka dahalo zany fa amboary ny saina, amboary ny saina. Antsika zany no be indrindra. Nareo zany manomboka zao zany. Za zao ro aelin'ny olona hoe ho avy hoe zany dahalo Barea zany de olona solasola zany hoe ro mitarika an-dry zalahy any. Zay hoe sefony. Zay ve? Ay vi mahalala Ay, zay solaloha zay ah, zay le coach zay. Zay le. Inona moa zany coach? Coach? Coach. Aza imezana re président fa tena tsaha mahay any anie dia mba tenitenenina amin'olona Zay vazaha zay ah, frantsay izy io. Io zany ny antsoina hoe entraineur, zany hoe mikarakara, manohana, mampianatra ny ekipam-pirenena malagasy. Ka tsisy atahorana zany? Tsisy atahorana zany, fa ambaro fotsiny ny saina raolona. Very a. Dia manakory koa moa zany fa i Mily ny vadiko ity moa zany no naheko hoe. Sy ianao koa anefa hoe tsaha izy Dia ahoana? Ah, ka tsy aleo ve resahana prezida ihany aloha ny zavatra henontsika? Mahamenatra. Hoe misy tetikasa zao koa. Tetikasa. Tetikasa Barea hoe ozy Ravao. Ravao ery ambony tanàna ve tsara enao i? Ravao? Ie. Ravao no niteny hoe tetikasa Barea zany ndray koa hoe. Hoe fampitaovana ny tantsaha masomboly sy ny fitaovana Dia zay zao saika mba ilana torohevitra aty aminao. Tsisy an'izany. Nareo koa ne dia manara dia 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 minomino fotsiny e. Ozy ty. Ka anao zany no tena tsa mety ny ataonao ry Mily a. Amin'ny manaraka a. Henohenoinao aby ty resak'olona ity. Akory fa anao koa. Henoy tsara aloha fa aza miady nareo e. Ka zao zao faty antoka ho antsika mihitsy ny fandehan'le resaka. Zao ry izy roa a, amin'ny manaraka mba mihenoa vaovao ihany. Fa lasa Tena marina ny anao. manimba zavatra be nge le izy e. Ka le izy koa président no tokony mba hanao fampahalalam-baovao Zay eny tokoa ampahibemaso ihany ohatra mba hoe rehefa tsena ny andro eny an-tranom-pokonolona mba voriana isam-bolana ny olona mba ampahafantarina fa anay izao dia tena tsara maharaka iniana ary tena mino mihitsy aho président fa tsara anay irery ny manao an'izao fa mety Ka zao nge. betsabetsaka any e. Tsy fantatrareo ny asako ato. Isan'andro aho ka misy olona foana. Teo zao aho nisy olona nisy olona niady. Amin'ny 12 alina mandondona am-baravarana. Dia amin'ny fomba ahoana moa no ahafahako manao an'izany zavatra izany? Ny asako ary ity tsy arako. Tsy afenanao président aloha manapaka ny teninao azafady indrindra fa ay zao a ny ombinay efa tapitra namidy aby. Sy ianao koa dia manao Zany ve? Dahalo Barea zao. Raharaha ny anareo izany ko. Ka hay vy mahalala fa dia hoe aleo aloha arovana ny aina moa ny aina sy ny fananana dia amidy aloha ny vahaolana. Eh eh! Andana aloha moa dia karakarao ny tanàna fa raha izany tetikasa izany mbola mety misy ihany fa aoriana kely ao. Eny ary Prezida fa dia misaotra anao nanome an'izay loharanom-baovao izay e. Eny ary. Izay izany. Izay Prezida. Izay vao milamindamina ny azy saiko aloha hatreto. Veloma ary e. Tonga aty aminao mahitsy aho Mama Zafy a! Ny amin'inona izay? Hanatitra an'ireto vola be anao ireto ko. Vola Ireto izy be ireto inona? a! Fa le vidin'omby e! Tsy Tsisy azoko nanolinana na ny ariary aza. Tsy azoko an'izany ry Mily. Ka saika hoa ho averina izany le entana dia ireto ny volanao. Averina manakory koa i? Ka tsahany eto indray le fandehaniko. Fa ahoana? Ka tsy haharitako izay hanazavana azy aminao nga Mama Zafy a! Fa tsahany eto indray izany le resaka fa hoe rehefa tena mifandinika na efa mianaka, izany hoa anay mivady sy le papa sy mamako dia hoa averina le omby. Ka zay ihany no efa noteneniko anareo tamin'ny voalohany hoe diniho tsara aloha o! Ka tsy nampoizina le fivadihan-dresaka anie Mama Zafy e! Ayako, kay ekipa mpanao baolina hoy ty Barea hozy prezida, nefa lazain'ny sasany hoa dahalo. Zay le tena antony namarotanay le omby e! Raharaha koa zany ny anareo ko! Tsy mety tsony zany! Tsy mety ahoana Mama Zafy a? Raha tsy tia izy ity hoe varotra akoho kely ery ananona ery ko hoe ndeha averina ndeha averina fa ataoko varotr'omby io. Dia hono manakory tsara hoa? Ka zao ro izy, efa tsisy ao tsony ny ombinareo f'efa lafo aby. Fa nga tsy kalamena zao io tokotany mifatotra io e? Ka io ndray kosa aloha mbô notazoniko io mba hoe ho terenako, be da be zao ny olona efa maka ronono ato amiko ato. Fa aia koa mama Zafy a! Ieko! Dia le ambiny nakay e? Ndeha anontanio prezida raha prezy no naka azy taty. Maty a! Hitanao ihany izy, izy anie zao miatokatok'omby reny e! Ko naninona raha prezy tsa niresaka an'izany taminay? Ary tokony ho avy ihany tamin'ny maraina. Izy ve hiresaka an'izany anareo ko ny azy io sitriny e volako. Very a. Dia ndeha makeny aminy aloha anontanio azy tsara ny fandehany fa tsary fantako ohatran'ny tsy ao aminy ao tsony hoa. Dia ho kory izany mama Zafy a! Very any anie i. Dia ndana hoa makeny na ndana mividy vaovao ko aia tsony no ahitanareo an'izany. I any hanome omby anay 700 eo e. Anay aloha dia nasenao mafy mahitsy koa tamin'iny ka. E, eny e, tsika efa raharaha nifanarahana ko eo ro fanome tsiny eo. Hitanao mahitsy anie tamin'iny hoe mendy dia tena nendasinao tokoa. Ka nareo anie ro nanaiky. Fa izany aza mama Zafy a. Inona izany ro atao? Fa le ao aloha tsy miverina tsony na inona ataonareo na inona ataonareo a. Ianao koa an'izany. Zao vitsy hiady ny vady indray tonga any an-tanàna any. Marina mafy. Ndeha aloha mody dia miaraka makany amin'ny raprezy ianareo. Matsy hiady ny vady indray ity. Any mahita izay atao indray. Dia tsa misy hevitra vy izany e. Tsa te hody amin'izao any an-tanàna any aho atao menja maty a. Tsy hitako ze atao fa ndao aloha makany. Zay zany ko. Dia ahoana zany kala mena kely? Io hoa tsy mivoaka eo tsony io. Ao fa ampiako iray tsy ny volan'ity. Ie ie efa milaza aminao aho fa efa be da be ny azy zao ny kily hapaka ino ty izy ronono. 200 aza e! Aa tsa mety tsony aho a. Zay ary fandeha e! Ee. Tony koa leiretsy tsa mety hifandaminana mahitsy. Miverina kely aty aminao Prezida fa tena tsy mahazava ity resaka ity a! Fa inona ihany no mbola tsy mazava aminao ry Mily a? Ilay resaka Barea ve? Tsy dia izay loatra raha Prezy a! Tsary misy idirako tsony aloha le Barea fa takiny nanakorotana fiainana izy iny ko! Fa inona fotsiny ary? Fa le ombinay nalainao tany amin'i Mama Zafy a, saika hoe le vola zany efa reto ambalahana reto aby. Fa angaha ombinareo le izy? Ny firy moa zany nenay? Ny endry papa zao valo a, de ny ay telo, 11 anga zany? Hay ve? De reto aby le vola vidiny a le nakà Mama Zafy azy taminay. Dia saika hoe raha mba mety président dia aleo hiverina le omby fa tena very ny fanananay fa anay izany nisahotakotaka tamin'ilay hoe Barea teo a, dia namidy le omby arak'ireny le efa nazavainay taminao ireny, kay moa ianao ihany no naka an'ilay omby izany fa tokony resahanay mivady niaraka ilay izy. Eny e, zanaka anazy. Fa namerina vola ary ianao, ny omby efa tsy eto intsony ange e! Efa lasa niondrana any, efa any Tsiromandidy any ny omby e! Ah! Zay ho'ako! Very an ndry Tonga kiaky dia andreneniko. nisy olona anankiray nividy an'izy rehetra izy rehetra rehetra. Tamin'ny oviana io Prezida? Ah, tamin'ny sabotsy moa iny e! Ie, izay indrindra. Nisy camion izay tonga teto amintsika teto ah, dia tonga dia nentiny daholo. Very a! Dia tsisy azoko ataona intsony Ramily a! Soa ary mba misy adiresin'ilay olona any aminao? Ka na misy adiresy ary a, tsy fantatra koa na efa raha mihodina any an-kafa any ilay omby dia sahirana fotsiny ianao. Ka mba omeo ihany aloha prezida sitrany a! Maninona raha tonga dia mividy? Tsy azonao mahitsy ilay izy. Ilay vola aza izao atsasa-bidy nividanan'i Mama Zafy azy dia. Reto vy azo haka efatra. Ka zao mety tsy fantatrao a! Raha azonao ary le adiresy any, hitanao zany le trano, nefa le omby a efa efa ataontsika hoe mety efa efa maty efa novonoina, dia iny very maina fotsiny ny andehananao any ange e! Eish aho hoe Barea e! D'inona zany ro ataoko? Hum, tsisy azoko atao intsony fa manaraka mitandrina. Zay zany ko. Dia iny vola iny vidianana omby ko. Toaka izay ny vahaolana. Nga prezida manana? Ah, tsy manana fa eny amin'ny tsenan'omby ianao no vidiko. Zay zany ary. Tahaky ny navesatra zany lohako tesa. Kay tonga anao. Aa, reo ny omby. Maty a! Olona kely ty a! Fa manakory? Reo ve no omby mazondroko tany? Tsa hitako ty mama. Reo no azo vola tsika ko nga moa afaka hamorona ay. Omby kely anaky telo any. Reo ano azo le vola. Fa loza inona ty? Kay ko ary mbô sagane any eriko. Tsary Omby valo anie no namidinareo tranoko reo sisa. Tsa ma mandainga aminao ay mama fa reo mahitsy roa izy a, reo ro azon'le vola. Andry akaiky ianao. Ho tapaka lalan-drà amin'io rainareo marina mafy e. K'inona moa fa dia efa faty atoko ity. Efa voa aby tsika nga nareo rery. Tena loza tsy marina. Nenay ary zao omby ray fotsiny mbô verina. Amizay koa ange le vidikisoa tsisy niangana e. De akory le famadihana zany. Aza miasa saina amin'izany koa anao. Efa hita fa tsy hamarambranareo zany ity famadihana ity matoa zao zavatra nitranga. Andriamanitra o afa-baraka mahitsiny ity rankizy marina mafy e. Dia andraso eo rainareo marina fa aza tsy aty ahita. Ao moa mbô resadresao araka izay fa akoho any mbô maika. Aa ataony mendy eto akoho aa tsy laitrako. Anao vy hamorona zava-misy fa tenenana fotsiny hoe niakatra be hoe vidin'omby dia ireo no azon'le vola. Andraso eo hoa izy. Mama ty koa any. Efa tamy izy zay. Sarotra aminao i. Aa efa tamy izy zay fa. Aa moa e. Mba reseo lahatra ao izy. Androko aloha mba miandry tanàna eo fa ako misy zavatra kely Inona moa zany maha samy hafa azy na anao na ako no miresaka an'ilay izy tokony mitovy ihany tsika mianaka. Sia andeha aloha fa misy zavatra kely vonjeko dia mba sady jerijereo eo reo e. Mama ty koa ra olona dia tsa mbo azo ifadamina-dresaka mahitsy a! Iraho aloha le pasy haka ville. Mama ty koa ra olona dia tsa mbo azo ifadamina-dresaka mahitsy a! Miala tsiny amintsika fokonolona fa niantso fivoriana tampotampoka. Tonga dia henoy tsara ary, aza mitabataba a. Nandefa fiara anankiroa karabe ny ben'ny tanàna hitsena ny Barea rahampitso. Dia ho an'izay vonona izany dia misoratra anarana androany. Fa ny organisation izany zavatra izay izany dia izao, rahampitso maraina no mandeha dia miverina hariva ihany. Amin'ny 6 maraina. Ohatr'inona frais amin'izany? Ie, zay indrindra. 1000 zany ny frais makany aller, dia 1000 miverina. Azonareo? Ie! Dia manampy an'izay koa, ity misy t-shirt ho an'izay vonona hividy an, 1050 ilay izy. Moa izay tsy manana moa dia afaka manao akanjo mena, fotsy, maintsy an, mitovy an'ny sainam-pirenenantsika ihany. Iza no vonona? Ie, dia misorata anarana dieny izao. Fa ny tiako marihina fotsiny hoe tohano ny ekipantsika fa nandresy Barea. Asio tehaka mafy be aloha e! Fa na izany na tsy izany, ho an'izay tsy mandeha dia hanao fety ihany tsika eto an-tanàna ho mariky ny firaisan-tsainantsika Malagasy. Dia hamono omby tsika dia aza adino mitondra bapampa soufflé. Zay a! Zay zany fa mirafy tsika e! Dia mijanona izay misoratra anarana fa sao dia tsy mahazo toerana a! Dia manakory izany ry Mily e? Sa avy dia ndeha hisoratra anarana aho iny ko? Ataovy matotra izy ity e! Tena marina izany! Ataonao misangisangy aho iny? Andeha ho aiza ianao ity moa izany tsy ary azoko any? Ako mba hijery Barea-ko. Anao koa any? Occasion ve hisaotra ity? Tsa mety moa izany e! Fa inona izany tsy mampety azy? Haingana moa fa jereo ary ny olona mirohotra tahaka ny inona misoratra anarana. Ka io Barea Barea io ihany no efa naharava ny fananantsika ko andeha hanao inona any ity ianao? Tsa misy ifandraisany anga moa izany Menja? Sady ako mba te hijery an'izany Melvin izany! Za aloha président Barea. Andao hody moa fa aza manao an'io anao e! Fa anareo koa vy zany tsa te hiala voly fa dia eto an-tanàna eto foana e! Tsa matotra zany. Mba tsofy rano moa Menja mba handeha. Dia vina anao ro hiverina zany? Taoko sy ampitso eo dia mody tsem prezida teo fa tsa heno vy. Hanahirana koa ity Zay Barea telo anareo ity. prezida teo. Ny raharaha nefa aty an-tanàna tsy azo ajanona, hanao hono izany ity handeha. Dia izany koa izao ro akory. Dia manakory aby ny sakafo hay ro hivatana? Tsary misy fivatanana fa ataoko savy dia eny Mahamasina. Sakafo tahaka ny efa karakarain'ny zareo any Raha hoe. izany ro izy akoho mbo handeha izany ko iareo ro hijanona eto an-tanàna eto. Zany aza ry tena mety ko. Dia manakory le t-shirt? Haka tsika. Tsara aloha vy araka teny prezida teo hoe saina fotsiny ro entina, hay izao sainantsika eto tamin'ny 26 iny. Za nga zao hitako tamin'le nandamy trano ry. Ka roa sy efa tonga any an-tanàna. Lafo loatra ty akanjoko. Nga moa tsary mbola misy le ambin'le vidin'omby? Na izany ara mbola be zao programa fa de aza de mirobaroba loatra ty anao ka. Ko raha ray vidiana mba ho ahy ary mba te hanao vidy mba mitovy aby ny olona raika ary. Ssss manahirana koa ty anao ty. Any aringana fa re tsy olona toa misesika be ry misoratra anarana. Dia le sifflet! Soa adino. Ie, mbola ho karohana aby za zao. Prezda! Ay vady andeha a! Mba ataovy ao! Eny ary! Sa avy dia aloha ve le frais? Tonga dia aloha ka! Hay le frais oa! Tsa misy ve any aminao e? Dia nanakory le t-shirt aloha? Ny olona mahakamo. Aleo jerena ny vola. Le t-shirt ve mbola misy? Mbola misy telo ty! Atao firy? Lao hay ny ray e! Ray fotsiny! Ie, ty ka, mbola afaka mividy ianao zany. T-shirt ray. Alao ray prezda! Efa izy zay aa. A fitsara moa le miainga teo rahampitso? Amin'ny 6 maraina. Tonga dia eto birao fokontany? Ie. Prezda! Ahoana? Ako mba devà! Dia tongava aloha zany! Ty moa zany no kianja Mahamasina ve prezida? Ie io izy. Oy. Bodalahy be ty. Mahafinaritra izany le retsy. Ay oay amizao le kianja filalaovana zalahy ery Ampasika. Reto vahoaka e. Taky ny findramona aty an-drenivohitra raha zao no mitohy a. Aza mitete foana anao ry Tena biby a. marina. Zany tabataba aloha fa mahamenatra olona ka. Maso fotsiny no mijery e. Reo zany zao ry Barea reo zalahy reo mpandidy reo. Aza mampiomehy Ry ngamba le Melvin le manao menamena io e. Tsy mbola izy ireo, ry zareo mbola anaty caravane any e. Oh, kay. Dia manakory zany ny andro ty efa ho hariva? Dia mbola miandry an'izay tsika izay vao arakaraka ny programme e. Ah, dry ka tena ho. Ah, zao vao raha nieritreritra hoe vao hiditra amin'ity kianja be ity dia mahita an-dry zalahy za Barea zany. Mbola tsy izy ireo ka. Kay vy. Ie. Adria. Maty aho président fa tsy ahitana le amenja a! Iza? Fa le vadiko teto na kay e! Very a! Amin'ity olona be dia be ity? Vonjeo aho président marina mafy fa. Aiza ny ahitana an'izany? Loza! Io tena tambanivohitra be tsy mahalala izay atsimo sy avaratra aty Antananarivo. Nga tsy teo akaikinay teo nga izy? Fa teo izy fa hoe tsy hitako ny nalehany ko ianao koa any. Za koa dia tambanivohitra mihitsy ka. Very a le retsy marina. Manahirana koa nareo izany ka. Efa noteneniko ihany izy teo aza mandehandeha hoa kay vao dify kely fotsiny ny masoko dia efa tsy hita ny nalehany. Andraso ary fa anaovako filazana ery amin'ny podium ery. Azela anao prezida fa very any iny a! Ianona ny anarany a! I Ramejason Fidiniaina, soa disonao? Eny ary. 48 taona hoe lahilahy. Zay eh. Mazava ka. Dia teneno hoe mila enina ny vadiny. Ie anao ty koa. Zany koa ve dia ilaina e? Dia aza mihetsiketsika eo anao sao dia very indray koa a. Aa, tsa mihetsika eto a. Dia miteny aho izay. Malaky angaha moa prezida. Andraso eo ary. Fa anao tay mampivadika atidoha. Ny olona poritra dia mitady fivoahana. Ka mba miteny akory ianao hoe andeha. Ka ianao mbola variana mijery an'ity fampisehoana ataon'ny zalahiko. Za zao hitanao ity. Inona iny? Ity subwoofer ity hitako tao ivelany tao dia videko. Atao inona? Koa hita fa ilana ny manara-baovao amin'izao. Fa tsara Izay efa ary no maharaka nahavoantsika teo. Vy, vy, Sady rinala. henoy reo tsara, henoy. Sady misy radio aty izany an. No misy inona carte moa filaza zalahy. Mahazo Barea zany iny? Ngamba izany. Tsara reko tsara fa tsara tarehy be ity. Dia iza zao ro mibera ohatrino? Ah, 8 alina. Very a. Dry, aza manao an'izany ianao fa lesona kely mpiandrobindry Ngiazefa ry vy manana dia antsika indray ro ambakany. Isaky ny miandroby liaka dia mitondra foana ko. Tsy na izany aza ko. Anao koa izany dia samy mividy zavatra lafo taky ny inona ery. Aa, mahasoa antsika ity fa tsara ireo faty ato. Aloha signalevo prezida hoe efa eto aho, hofahofahy ny tananao fa io vao mijerijery aty. Raprezy a! Zay. Hitany. Ohatra mijery izy nefa tsy fantany koa. Dia aia mandehandeha intsony moa fa anao manaitaitra mandreraka niakatra mahitsy. Aia koa ry lehilahy lehibe very zany fa anao koa any aia koa no lazainareo fa very. Ary marenina amin'izay ve fa mandeha ny tanindrazanay malala. Tahionao ry Zanahary ty Nosindrazana ity, hiadana sy ho finaritra, he sambatra tokoa izahay. Rena re teo. Omby vola vita. Ireo nanome aina ny tantara, Solofo, Mbola, Iaina, Sahondra.